Jaona toko 7:10. Ny vavaka nataon'i Jesosy ho an'ny mpianany. Rehefa nolazain'i Jesosy izany teny izany dia nanandratra ny masony ho amin'ny lanitra izy ka nanao hoe: Raio, tonga ny fotoana, mankalazany zanakao mba hankalazany zanakanao, araka ny nanomezanao azy fahefana amin'ny nofo rehetra, mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao azy. Ary izao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao, izay Andriamanitra tokana sady marina, sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Izaho efa nankalaza anao tety ambonin'ny tany. Vitako ny asa nomenao ahy ataoko. Ary ankehitriny, raio, mankalaza ahy amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra ny arahako nanana taminao, fony tsy mbola hary izao tontolo izao. Nasehoko tamin'ny olona izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireny ka nomenao ahy, ary notandremany ny teninao. Fantany ankehitriny fa avy taminao izay rehetra efa nomenao ahy. Fa ny teny izay nomenao ahy dia nomeko azy kosa, ary noraisiny ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho, ary nino izy fa ianao naniraka. Izaho mangataka ho azy, tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho, fa ho an'izay nomenao ahy, satria anao izy. Ary izay ahy rehetra dia anao, ary izay anao dia ahy, ary efa ankalazaina eo aminao aho. Ary tsy ho eto amin'izao tontolo izao intsony aho, fa izy ireto no ho eto amin'izao tontolo izao. Ary izaho mankany aminao, ray maso no te hirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao aho, mba ho iray ihany izy tahaka ny maha-iray antsika. Raha mbola teo aminy aho, dia nitahiry azy tamin'ny anaranao izay nomenao aho, ary notandremako izy ka tsy misy very afa-tsy ilay zanaka ny fahaverezana ihany, mba hatanteraka ny soratra masina. Fa ankehitriny mankany aminao aho, ary izany teny izany no lazaiko eto amin'izao tontolo izao, mba hananany ny fifaliako tanteraka ao aminy. Efa nomeko azy ny teninao, ary halan'izao tontolo izao izy, satria tsy naman'izao tontolo izao tahaka tsy naman'izao tontolo izao. Izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao, fa mba hiaro azy amin'ny ratsy. Tsy naman'izao tontolo izao izy tahaka tsy naman'izao tontolo izao. Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Tahaka nanirahanao ahy ho amin'izao tontolo izao mba nanirahako azy kosa ho amin'izao tontolo izao, ary ho an'ireto no hanamasinako ny tenako mba hanamasina ny fahamarinanao azy. Nefa tsy ho an'ireto ihany no angatahako, fa ho an'izay mino ahy koa noho ny teniny, mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko, ary izaho koa ao aminao, mba ho ao amintsika koa izy, mba hinoany izao tontolo izao fa ianao no naniraka ahy. Ary nomeko azy ny voninahitra izay nomenao ahy, mba ho iray izy tahaka ny maha-iray antsika. Izaho ao aminy, ary ianao ato amiko, mba ho tanteraka ho iray izy, mba ho fantatra izao tontolo izao fa ianao efa naniraka sady efa tia azy tahaka ny tiavanao ahy. Raio, tiako mba ho any amiko amin'izay hitoerako ireo izay nomenao ahy, mba ahita ny voninahitro nomenao ahy izy, fa efa tia ianao fony tsy mbola hary ny fanorenan'izao tontolo izao. Ray marino, tsy nahalalanao izao tontolo izao, fa izaho nahalalanao, ary ireto efa mahalala fa ianao naniraka. Ary efa nampahafantariko azy ny anaranao, ary mbola ampahafantariko ihany, mba ho ao amin'ny fitiavana izay nitiavanao ahy, ary izaho koa ho ao aminy.